Fahafatesana ny tambiny ota miatrika izany ny fianakaviana noho ny fodimandry ny profesora Jean Ruby. Mangataka izay Jesosy mba hamparezinao ny vady aman-janany manoloana an'izany fodimandry izany. Mafy ny fisarana aman-tany kanefa aoka omenao fanantenana ireo vady aman-janany, ireo fianakaviana. Atodio amin'ny fampanantenana ny amin'ny fitsanganana amin'ny maty ireo fianakaviana ireo. Ary tario mba hatoky izany ka ny fanahinao mamelombelona ny fanahin'izy ireo ka namaivana ny fanatrotraka ary ampitrahaka ny fanatorotoro fa aoka tsapany fiadanana miaraka aminao izy ireo tononona sy angatana aminanao Jesosy Kristy mivavaka. Amen.